Faly miarahaba antsika rehetra ny ambassadeur Yehoshua RIA. Manome voninahitra manokana an'i Dada Mara Yehava ary manome voninahitra ihany koa an'i Yehoshua. Tonga indray tsika ao amin'ny fampianarana vaovao. Ny androany tsika dia mitondra ny laharana voalohany ny amin'izao andia andiana fampianarana izay ho aroso indray ho renesin'izao tontolo izao. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahianao soa sady eo am-pandrenesana izao fampianarana izao ary dia miantso antsika rehetra andao hiaraka hanaraka ny teny, hanaraka ny fampianarana. Ny lohateny moa dia hoe Yahweh no tena anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama ary ny ankoatran'izay izany dia tsy izy ny dikan'izay. Izay no porofointsika eto indray. Dia matoky koa fa samy faly daholo tsika ato an-tokantrano ato an, hiaraka sy hihaino, hijery ny fampianarana ny maha-marina ny anarany hoe Dada Yavah, Yayavah. Voalohany indrindra aloha, izany Andriamanitr'i Abrahama izany, izany Andriamanitr'i Abrahama izany an, dia Hebreo. Ary izy no niteraka an'i Ismaël sy Isaka. Ary avy eo nefany Andriamanitra io na Elohe eo amin'ny Israeliana, izay no dikan'ny Andriamanitra izany, Elohei amin'ny Israeliana, dia nanao fanambarana fa any amin'ny taranaka mankany amin'i Isaka no ahafantarana anazy, any izy no mandeha. Ka mbola tsy hiditra eo aloha tsika. Fa aleo tsika aloha hijery an'ilay hoe iza ilay anarany. Dia izay tsika vao hijery hoe iza daholo no mahalala anazy taorianan'izay izy nahafantatra azy izay. Dia ho hitantsika fa nifarana tany amin'i Moshe io fahalalana anazy io. Moshe na hoe Moizy hozy ny sasany na hoe Mosesy hozy ny sasany na hoe Moussa hozy ny silamo dia hiaraka ho jerevantsika daholo ary ny teny nambaran'io Abrahama io sy Moshe mikasika amin'ny anarany. Mialoha izany aloha izany dia hijery daty tsika hoe tany amin'ny taona firy no nisy izany Abrahama izany aloha ary tany amin'ny taona firy no nisy izany Moshe izany aloha satria nanonona anarana tokoa ry zareo mianaka ireo satria azo lazaina hoe zafikely lavitra be mihitsy izany Moshe izany, izany hoe mety taranaka any amin'ny fahadimy any ho any angamba io Moshe io. Raha ataontsika hoe maka taona hoe eo amin'ny 100 taona eo izany salan-taona tamin'izany dia maty, dia any amin'ny taranaka fahadimy misy an'izany ary Moshe izany taorian'i Abrahama. Ka hojerevantsika aloha izany, ndao tsika hanaraka kely tantara hoe tamin'ny taona firy nisian'izany i Abrahama sy Moshe izany satria izy no niaraka tamin'io Andriamanitra io voalohany ary nanonona ny anaran'io Andriamanitra io mihitsy ry zareo. Dia aleo jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy nisy azy ary ao anatin'ny boky inona no misy an-dry zareo. Dia hojerevantsika hoe ny boky misy azy aloha mazava ho azy fa bokin'ny Israelianina. Izay. Ary io dia efa tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, raha ny exactitude dia eo amin'ny hoe eo amin'ny moins 1800 eo angambany izy io. Fa donc aloha jerevantsika kely araka ny manam-pahaizana moa fa samy mahafantatra ny tantara araka ny sary misy hoe hoe tamin'ny taona firy no ni-existe izany ataontsika hoe Abrahama izany an. Hoe jerevantsika kely, somary hijery kely tsika aloha hoe Azo kely an. Tsy maintsy mbola jerentsika, ataontsika miadana mihitsy iny. Dia manaraka tsy ataoko miadana be mihitsy ny fandehan'ny tantara dia rehefa misokatra le inona moa le soratra ka mialohan'izay aloha izany dia efa mitantara amintsika hoe i Abrahama io an, io no nihaona tamin'io Andriamanitra io voalohany. Dia efa nomeko moa ny daty araka ny teneniko anareo teo hoe tany amin'ny taona moins 1800 tany no nisy an'azy io. Izay no hojerevako kely vetivety koa. Fa aleo arahantsika maso kely aloha izay sary izay aloha e. Tany ho any nisy an'izay. Tany amin'ny taona moins 2000. Ary Mose kosa anie dia tany ho any amin'ny taona moins 1500 manodidina tany izany. Izany hoe efa ela moa ny tantara fa io no avoakantsika eto ihany hoe tany amin'ny taona firy no tena nisy an'azy io. Ary io Abrahama io, io no nanonona an'io Andriamanitra io voalohany. Ka izy moa izany amin'ny maha Hebreo anazy, amin'ny maha Jiosy anazy, amin'ny maha Israeliana anazy, satria izy no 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 niteraka an'ireto Israeliana ireto, dia ao amin'ireo Israeliana ireo izany no ahitantsika ny boky. Izay izany izy an, hanaraka kely an'ilay tantara tsika dia tsy maintsy alefantsika araka ny tokony izy an, dia ho hitanareo tsara hoe tena voaporofo mihitsy an fa izany Abrahama izany dia tany aloha be tany, dia Moshe koa tany aloha be tany, Ary izy mianaka ireo no niantso niara-niantso an'io Andriamanitra io, dia hojerevantsika hoe iza ilay nantsoiny. Dia ho hitanareo tsara fa ilay nantsoiny izy mianaka ireo dia ilay hoe Yavah. Ary tao amin'ny andron'i Mose moa dia tena lasa hoe Yah-Yavah. Izay. Izany hoe tena mipetraka tsara mihitsy izany ilay anarana hoe io Yavah io, raha ny Andriamanitr'i Abrahama io. Io ilay tsy tia fahotana. Ary tsy tia tsy tia mpanao ratsy. Izay ilay voalazan'i ao Misia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa. Misia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa hoe, Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana fa mahare. Misia moa izany dia manana an'Andriamanitra hoe ny Andriamanitr'i Abrahama ihany ny Andriamanitr'i Isia satria mpaminany Israelianina daholo ireo. Izany hoe ity resatsika izany dia zareo Israelianina satria i Abrahama dia razamben'ny Israelianina Ary ireo Israeliana ireo no tena niaraka taminy. Jerevantsika daholo izy. Izay no mahatonga ny hoe ao amin'ny bokin'ny Israeliana no ahitanao ny tantaran'io Abrahama io, fa tsy any amin'ny boky hafa mihitsy, fa ao amin'ny bokin'ny Israeliana. Samy maniry te hahita daholo sy te haino daholo isika rehetra izao an! Dia aleo jerevantsika hoe iza no tena anaran'io Andriamanitr'i Abrahama io an! Dia ho porofointsika mihitsy ilay izy. Hoe tena io Yahyahavah io mihitsy ve? Izay no porofointsika aloha izany amin'ny androany. Dia tsy misy mahafantatra an'io Andriamanitra io afa-tsy Abrahama dia Mose. I Mose moa izany nantsoina hoe Moizy hoa na hoe Amoses hozy ny sasany na hoe Moussa hozy ny silamo. Dia izy ihany koa nanonona an'izay anarana izay hoe Yahyahavah izay. Mbola ho jerevantsika daholo izany izay. Ka ny hidirantsika ao Mose dia tsy maintsy hijery ny taranak'i Abrahama tsika hoe nankaiza ny tenin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Niala avy amin'i Abrahama izy dia nankaiza dia nankaiza dia nankaiza dia ho hitanao fa niala avy amin'i Abrahama izy dia nankao amin'i Isaka araka ny teneniny. Ary ny mahafantatra an'izany tantara ny teneniny izany dia mbola zareo Israeliana ihany satria i Mose daholo no nanoratra an'io tantara rehetra rehetra nataon'i Abrahama io. Mose zafikeliny izany. Dia izy no nanoratra anazy izany dia tonga teo amin'izay inona moa? Tonga teo amin'izay fahafantarana ny anarana izay hoe Yah Yavah. Dia manome an'io fanaporofoana amin'izay moa izany tsika eto fa. Dia hojerevantsika kely eo amin'ny raha manana Larousse ianao. Izany hoe ny Larousse izany izany karazana encyclopédie anankiray izay misy ny tenin'ireo mpikaroka, eny na tsy mikaroka ary moa dia efa mahafantatra hoe izany Abrahama izany dia efa tany amin'ny taona ela be izany tena izy. Ka io Abrahama io izany voalaza ato an, io izany misy soratra hoe Abrahama izao ity ambony indrindra ity, dia ato misy soratra hoe encyclopédie, encyclopédie Abrahama, izay izany io soratra io izany. Izany hoe momba an'i Abrahama izany resahantsika ity. Donc cet article fait partie du dossier consacré au judaïsme. Izany hoe zareo jiosy izany no tena manana an'ity tantara ity satria Andriamanitra jiosy no resahana dia Abrahama jiosy razamben'ireo jiosy ireo izy io. Dia jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy izany nisy izany Abrahama izany. Izay tena ho jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy tany ho any izy io. Dia ny voalaza ato izany hoe patriarche des Hébreux. Dans l'année moins avant l'an zéro zany izy ity a, dix-neuvième siècle avant l'an zéro, cela veut dire zany hoe tany amin'ny manodidina ny moins 1900, moins 1800 tany ho any zany a ny année nisy an'izany Abrahama zany zany. Zay razamben'ny Jiosy na ny Israelianina tany amin'ny taona moins 1900 tany ho any. Misy moa manome précision mihitsy ny sasany amin'ireo a, ohatra hoe hitantsika amin'izany, ohatra hoe ny sasany zao ato amin'ny ato amin'ity zareo mpanoratra ity hoe tany amin'ny taona moins 1812 tany ho any. Ary ohatra hoe jerevantsika zao ty sary iray ity a, dans le calendrier hébraïque, la tradition juive s'appuie sur le Midrash Seder Olam Rabbah qui fixe la naissance du patriarche en l'année 1948 après la création, soit 1802 avant l'ère chrétienne. Zany hoe talohan'ny l'an zéro zany a, de tany amin'ny taona moins 1812 talohan'ny l'an zéro. Io zany sary anankiray a hitantsika, ohatrany mba lamina kely le sary keto Valérie fa korontana be mihitsy le sary ato, tena olana be mihitsy le izy. Zay sary hijerevako reto moa zany resako zany fa tsy ny sary any amin'ny tokantranonareo any. De mba mijery sary koa za eto. De eo zany a ny filazana zany a tao anatin'le encyclopédie Larousse teo a, de samy milaza fa tany amin'ny taona moins 1900 tany ho any daholo zany a no na nisiany zany Abrahama zany tany zany. Zany hoe tsy misy talohany. De inona zany ny fiantsoana io Andriamanitra io Abrahama io ny Andriamanitra ny anarany a ao amin'ny bokin'ny Jiosy, satria ny Jiosy no manana an'io boky io a. Zay le hoe Sefer Torah des Juifs. Ka ny Sefer Torah zany a de ny boky nosoratan'ny dadabe Moshe, ary ao anatin'izay boky zay a no misy ny tantaran'i Abrahama, satria izy no tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, zany hoe moins 2000, moins neuf 1900 teo zany. De aleo zany ny tantarany zany no jerevantsika any amin'ny boky Sefer Torah ny Jiosy, satria izy ny tranainy indrindra, ary tsy misy manana boky afa-tsy zareo Jiosy zany boky tranainy. Zay le hoe Sefer Torah. Ny boky rehetra zao taty aoriana daholo. Raha raintsika zao ny bokin'ny Silamo de tatika hatramin'ny taona plus 600 taty vao nisy ny bokin'ny Silamo. Zany hoe taty aoriana ela be zany. Mbola taty aoriana nahaterahan'ilay mpaminany farany Israelianina, satria ny mpaminany farany Israelianina dia ny prophète Yahushua no anarany. Le dernier prophète des Israéliens s'appelle Yahushua. Any hoe ny mpaminany farany Israelianina dia Yahushua. Ary io ilay hoe tany amin'ny l'an zéro moa nametrahan'ny olona anazy. Io ilay novain'ny olona hoe Jesosy Kristy na hoe Jésus Christ, zay c'est un faux dieu. Ce n'est pas un dieu grec, tsy tsy andri ce n'est pas un dieu des Israéliens. Tsy andriamanitry ny Israeliana io fa andriamanitry ny Grika miforoporonin'ny olona, fa tsy andriamanitry ny Israely zany io. Zay le izy e. Ka taorian'ny l'an zéro zany a vao ny Islamo a no nanoratra ny bokiny, ka noho izany zany taraiky be le izy. Tsy maintsy ny zavatra original tany aloha no jerevantsika ny marina, zay tany amin'ny taona moins 2000 hitantsika tao anatin'ny rehetrarehetra zay na ho karohinao io de mahita foana hoe manodidina tany amin'ny taona moins 2000, moins 1900 teo foana na moins 1800 farafaha zay manome daty aloha. Fa ny tena tenenina zany de hoe izy no tena tranainy indrindra. Aza atao tsara mikaroka an'izany ndraiky araka azy ianao, fa eto moa zany de efa misy manome hoe tany amin'ny taona moins 1900, 1812 tany ho any a, zany hoe na de le tena hoe mba le tena nikaroka zany. Ka azo atao ny mikaroka an'io, fa tsika tsy de hikaroka ny diantsika eto, fa hoe io ny tranainy indrindra ny mahalala an'Andriamanitra zany. Ary tsisy afaka hamaly an'izany tsika. Ary ny manana ny boky tranainy indrindra io tantaran'izany a dia mbola dadabe Moshe koa, na i Moizy na Moussa. I Abrahama moa zany a io ny azo lazaina hoe dadabe mifandimby, de nisy andry Moshe taty aoriana. Moshe moa na hoe Moizy na hoe Moses hozy ny anglisy, misy koa ny hoe Moussa hozy ny silamo. Dia izy indray dia tany amin'ny taona Moins 1500 tany ho any. Mosè izany. Alika antsika hijery an'izay date de naissance-n'i Mosè izay. Alaintsika approximative indray ilay izy aloha. Dia jerevantsika eto indray aloha. Noho izy moa ny ato anatin'ny baiboly ato ny anarany dia tsy maintsy ataontsika an'izay fa ilay anarana hoe Mosè anarana jiosy izay. Eto indray tsika izao mahita hoe vao manomboka mihitsy sady izao mihitsy ny teny eto hoe par conséquent Moïse qui selon la Torah, io ilay vao niresahantsika teo Torah io an, a a vécu 120 ans 120 ans serait né en 1560 avant l'ère commune. Izay il serait mort en 1440 izany. Izany hoe ny fikarohan'ny mpikaroka an'ireny inona moa le mpikaroka an'le inona moa izany? Le mpikaroka an'le daty daty ireny dia nametraka hoe Moïse dia tany amin'ny taona moins 1500 tany ho any no nampisy an'i Moïse izany. Hitantsika io izy io. Izany hoe mbola tsisy talohany koa ange izany tsika rehetra rehetra reto e. Na ny bokin'ny silamo koa ary mbola taty aoriana be. Mbola avoakako eo indray ilay izy izany. Ireo raha tsika mamaky daholo dia hitantsika mihitsy ny hoe marina ny teneniko taminareo fa tsy mamorona aminareo mihitsy aho. I dadabe Moizy indray izany an, dia araka ny voalaza teo, tany amin'ny taona moins 1500 tany alohan'ny l'an zéro izany, dikan'izay ny tena nisiany. Antsika hijery toeran-kafa indray aloha, mbola tsy hidirantsika ity aloha fa hijery toeran-kafa tsika aloha satria ato tsy ny tantara aty anakaiky aty fa hijery anakaiky atsy. Ity ilay niveau novakintsika teo, aloha hijery hafa tsika. Mbola tsy mahita antsika aloha fa nareo hikaroka kely ihany ilay hoe manome porofo anareo izany hoe tany amin'izany daty manodidina izany mihitsy ny daty nahaterahan'i Mose izany. Ity izao misy anankiray kosa ity araka ny fikarohana natao aloha. Afaka mikaroka daholo nareo na ianareo koa ary mba afaka mikaroka koa. Dia ny ity indray izao ato an, nanodididina tany amin'ny Araka ny fijerevana moa izany. Eh, tsy hitako indray ny ity teo. Aiza izy izany? Ity izy ity. Portrait de Moïse. Nom Moïse Ben Amram de la tribu de Lévi. Izany hoe taranakan'i Levy izy izany. Naissance tany amin'ny taona moins 1280 tany ho any. Izany hoe mifanakaikaiky tany moins 1250 moa izany. Izany hoe Moshe izany sy Abrahama dia samy tany aloha be tany daholo, tany amin'ny moins mille mille neuf cent ny dadabeny, dia ny zanany indray taty amin'ny taona moins 1500. Normal izany satria taorianan'izany moa dia nisy ilay hoe fitondrana ny zanak'i Isiraely ho andevo tany Egypta manodidina teo amin'ny 400 taona teo. Ka raha ny mille neuf cent anatsorana ny Na 1700 teo eo zany na 1800 alatsorana ny 500 dia manome ny 1200 eo zany. Raha tany amin'ny 1800 na 1700 manodidina any alatsorana ny 500 ny elanelana dia 400 na 500 taona manodidina ankoatra ny erreur ny fotoana ohatran'ny hoe ny date de naissance tena réel mety misy erreur kely misy marge d'erreur kely fa le tranainy no tena resahantsika hoe ilay tena hoe efa tranainy be dia mazava fa reo ny ela indrindra ka tsisy manana daty marina anarana marina afa-tsy ireo efa tranainy ireo ary ao anatin'ny Torah ny Jiosy mihitsy no misy an'izay zavatra izay ary ny bokin'ny Jiosy no atao hoe Sefer Torah reo ny boky tranainy indrindra izany hoe tsy misy manana boky tranainy indrindra mikasika an'io tantaran'i Abrahama io afa-tsy ny boky nosoratan'i Abrahama sy ny boky nosoratan'i Mose. Mazava. Ny an-jareo moa izany lovantsofina dia fa Mose no tena nanoratra ny rehetra hatramin'izay. Dia ho hitantsika amin'izay fa ireo no tranainy indrindra. Raha hijery indray tsika ny ny bokin'ny ny silamo silamo izany na musulman dia hitantsika fa taty amin'ny taona plus 600 vao nisy izay boky izay. Izany hoe efa taty aoriana ela be izany. Noho izany izany tsika izany tsy maintsy mijery ny fahamarinana tsika satria famonjena, ny famonjena dia hoe. Mamonjy olona tsika, aiza ny fomba hamonjena olona dia miteny ny marina ny dikan'izay. Aleo tsika hijery. Za tsy mamorona mihitsy aho fa ny boky foana no resahantsika. Hoe Aleo arahantsika kely an. Eto zany hamoaka ny hoe tamin'ny taona firy indray no nivoahan'ny bokin'ny silamo. Izay no jerevantsika eto izany. Dia hatrany dia avoakantsika ery izany ny filazana indray ary ity tsisy afaka hiteny hoe ah tsy marina kosa ny teny satria ny boky ary dia milaza an'izany, ny sary rehetra koa miteny an'izay. Il est composé des révélations faites par Dieu au prophète Mahomet car l'intermédiaire de l'archange par l'intermédiaire de l'archange Gabriel entre plus 612 et 632. Il est l'acte constitutif de l'islam et sa référence absolue. Voilà. Izany hoe eto izany tsika dia mahita mihitsy ny hoe ny bokin'ny silamo kosa izany izay noentin'ny prophète Mahomet hozy ny ao amin'ny fivavahana silamo dia manodidina tany amin'ny entre 612 et 632 tany ho any. Izay izany ny taona nanamboarana anazy izany. Izay. Satria izaho teny hoe année de création du Coran izany nataoko titre ry dia afaka manoratra an'izay daholo nareo an, dia io ny daty avoakany izany izay. Dia Aty indray misy mbola fanazavana anankiray an, quand est sorti le Coran? Les plus anciennes versions complètes du Coran dia daterait du neuvième siècle, firy moa zany ty? Neuvième siècle, neuvième siècle, des fragments très rares pourraient remonter à la fin du septième siècle ou du début du huitième siècle. Zay. Zany hoe eto koa zany dia misy milaza indray hoe somary taty ka hatramin'ny taona moins 600 taty ho any daholo zany ilay izy e, zay no tena tiany tenenina zany. Zay. Ary iza nanoratra ny Coran voalaza ato mihitsy an, mazava be moa fa anatin'ny bokinareo any daholo zany an. Dia ny voalohany indrindra tary moa zany dia ilay mpitarika anazy efa akitsika tany aloha tany an, dia itony anisan'ny mpanoratra itony an, dia ny Khalifa Abu Bakr tany amin'ny taona moins 632 moins 634. Reto izany an, efa ilay mpanoratra taty aoriana, fa ny création, créateur an'ilay izy an, dia efa hitantsika taloha tarikatra hoe ny prophète Mahomet no nanoratra an'izany Coran izany an, ny bokin'ny Coran moa izany, tamin'ny alalan'ny fanambarana izany mazava ho azy, Gabriel Archange, Anjely Gabriela zany raha mijery Dia tany amin'ny taona moins 612 sy moins 632 tany ho any zany. Dia mazava ho azy zany fa raha izay sary niresahantsika teo izay dia ny manana ny tranainy indrindra ny amin'ity resaka Andriamanitr'i Abrahama ity, satria moa tsy ny silamo koa miteny hoe Andriamanitr'i Abrahama. Ny azy moa toy ny hoe Ibrahim, Ibrahim ny anaran'ny ry zareo indray. Fa Elia miteny hoe Abrahama satria ilay izy tany amin'ny bokin'ny Jiosy no nahitana anazy voalohany, dia ny Jiosy nanonona hoe Abrahama, dia izany hoe ilay Andriamanitr'i Abrahama izany dia tena i Abrahama mihitsy. Izay no anaran'izay. Ary satria moa samy miaraka milaza fa samy niteraka an'i Ismaël sy iza moa? Sy Moizy ireo na i Mose, ary iza moa? Isaka. Samy miaraka niteraka ireo an, dia mitovy ihany izany ilay izy ny dikan'izay ny sary io satria i Abrahama dia niteraka an'i Isaka sy Ismaël tokoa. Dia izay no tokontsika hoe miverina tsika any amin'ilay anarana original, anarana original dia ilay nitenenin'i Mose ary nitenenin'i Abrahama Dia ny Andriamanitr'i Abrahama sy Mosesy izany iza? Eto jerevantsika amin'izay ary any amin'ny Sefer Torah. Inona ity hoe Sefer Torah? Ny bokin'ny Sefer Torah dia ny boky tranainy indrindra nosoratan'i Moshe. Izay no atao hoe Sefer Torah. Boky nosoratan'i Moshe io. Ary io boky nosoratan'i Moshe io, ao anatin'io ny tantaran'i Abrahama, ary anatin'io ny tantaran'i Moshe, ny niarahany tamin'Andriamanitra, sy ny niarahany tamin'ny reto Israelianina reto. Ka raha vao mino an'i Moshe ianao izany dia mino an'i Abrahama, dia tsy maintsy jerevantsika ny tantara original araka ny bokin'ny Jiosy, ny Sefer Torah, satria io ny écriture tany amin'ny taona moins mille, 1200 moins 1300 tany ho any, ohatran'izay koa ny an'i Abrahama tany amin'ny taona moins 1800, 1700, manodidididina tany daholo, arakaraka ny daty moa, tsy dia tsika tsika tsy miady hevitra hoe firy ny exactitude ny daty fa ny jerevantsika hoe iza no tranainy indrindra. Fa haka mahatrany any Azia dia mety efa tsy hay intsony ny tena original hoe tamin'ny taona firy marina ity fa ny jerevantsika dia hoe iza no tena le livre le plus ancien, izany hoe iza no tena hatrany indrindra fa any no ahitantsika ny fahamarinana. Dia mazava izany fa araka izay nomeko antsika teo dia mi-se referer amin'izay tsika izany amin'ny bokin'ny Jiosy, ny Sefer Torah ny Jiosy. Aleontsika re hijery kely ny eto hoe Sefer Torah raha misy ato. Izany hoe manome antsika anona foana izany aho hoe hoe izao ny fomba fijery ny fahamarinana. Dia afaka mijery, ianao koa ary afaka mijery. Ity ny Wikipedia-n'ny Sefer Torah ity efa antsika ampidirina. Le Sefer Torah en hébreu, livre de Torah, ou plus exactement rouleau de Torah en pluriel, Sifrei Torah, est une copie manuscrite de la Torah ou Pentateuque, le livre le plus saint et révéré du judaïsme. Io izany izy dia milaza mihitsy hoe ny ny Sefer Torah dia ny bokin'ny Jiosy ilay tena tany aloha tranainy indrindra izany. Izay no tiana tenenina amin'izay sary izay izany araka ny voalaza ato izany. Dia ao ao anatin'ny ao izany moa ny teny nambaran'i Moshe, livre de Moshe ny atao hoe Pentateuque, Pentateuque, Pentateuque izany. Production d'un Sefer Torah eo ambany eo indray. Selon la loi juive, un Sefer Torah ou Sifre Torah est une copie du texte hébreu des cinq livres de Moïse, c'est le Pentateuque, na hoe Pentateuque izany. Izay. Ka eto izany an, ilay atao hoe Sefer Torah izany dia ilay boky dimy nosoratan'i Mosesy, izay ilay hoe Pentateuque izany. Mazava tsara angamba izay ho antsika rehetra. Izany hoe ny Sefer Torah izany misy ny original ny boky nosoratan'i Mosesy. Ilay tany amin'ny taona moins 1200 na moins 1300 tany alohan'ny l'an zéro. Io izany no tranainy indrindra. Mazava ho azy izany fa raha hijery ny anaran'i Andriamanitry Abrahama izany tsika dia hijery ny anarany araka an'io bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy io. Ary tsika manana ato, Elia manana, andao jerevantsika daholo ary hoe nanonona an'io anarana io tokoa ve Abrahama, ny anaran'io Andriamanitra io? Dia iza ny anarana notononin'i Abrahama? Satria zareo no tranainy izany. Izany hoe izay taty aoriana izany mazava ho azy fa tsy tsy azo considerena. Ny antony, raha mahita ny original ve ianao tsy aleo ve mankany amin'ny original? Automatique ange izany. Ka rehefa ho any amin'ny original tsika, ny anaran'ny Andriamanitra marina original, dia aleo izay notononin'i Abrahama sy Moshe no jerevantsika. Iza no tononin zareo araka ny Sefer Torah ny Jiosy satria mazava be hoe ny livre ny Torah dia nosoratan'i Moshe io hitantsika io le le Pentateuque zany io livre de Moshe io livre de Moïse ny atao hoe Pentateuque zany io io misy an'io entre parenthèse mangamanga io livre de Moïse na Pentateuque zany zany hoe ny Pentateuque zany soratra Moïse zany hoe ny boky dimy Genesisy Eksodosy, Nomery, Levitikosy ary Deoteronomia. Izay moa izany livre soratan'i Mose izany an, fa ny misy ny tantaran'i Abrahama kosa anie, misy ny tenin'i Abrahama teo amin'ny bokin'ny Genesisy. Dia ndao tsika ary hijery ny tenin'i Abrahama raha niantso an'io Andriamanitra io izy an, dia iza ilay nantsoiny araka ny bokin'ny Jiosy? Aty dia mahay an'izany daholo ny rehetra rehetra anie. Marihiko fa zany tsy misy fanaratsiana an'iza mihitsy zany e tandremo fa zany Elia zany dia mpamonjy olona ary mpanavotra olona. Dia misintona ny olona hoe andao hitodika any amin'ilay tena Andriamanitra marina, mamonjy, manala ny fahotana ary tsy tia fahotana. Satria ny objectif an'io Andriamanitr'i Abrahama io dia manala olona amin'ny fahotana ary mametraka olona, rendre quelqu'un parfait. Izany hoe atao izay hahatonga olona anankiray ho parfait. Ary ity Andriamanitr'i Abrahama toriko aminao ity, izay anarana hoe Yahyahavah hojerevantsika, dia lasa parfait ny olona miaraka aminy, ary ity olona miresaka aminareo ity no parfait voalohany eto ambonin'ny tany, Elia, raha tsy izany ve izahay hiantso nareo hoe ndao hiaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama izay tena marina io fa izay miaraka aminy anie tena lasa parfait rehefa avy eo e! dia ndao hiaraka aminazy izany, izay ny anton'izao famonjena izao satria io Andriamanitra io dia parfait. Raha tsy izany ve izy miteny hoe za tsy hiaraka amin'ny mpanota, tsy mila olona non parfait izy izany, tsy mila olona tsy tanteraka izy izany, fa ny ilainy dia olona tsy manota intsony, ary izao Elia mampianatra anao ny fampianarana izao dia mitarika sy mitaona anao ho lasa ho tsy mpanota intsony satria efa be dia be ny tsy mpanota eto ambony tany izay miaraka amin'i Elia ary ianao anisan'ny ho antsoina satria io Andriamanitra an'i Abrahama io lazaiko anao tsy tia mpanota zany io. Tsy tia mpanota io. Izay no nahatonga ny mpaminany Esaia miteny hoe, Tsy mihaino ny mpanota zany io Andriamanitra io. Ary tsy mihaino ny olona tsy tanteraka. Tsy ho resahantsika daholo moa izany fa aleo andeha tsikelikely aloha dia ho porofoko aminareo amin'izay olombela rehetrarehetra fa mpanota daholo nareo rehetrarehetra reo. Na misy miteny ary any hoe zay tsy mpanota dia mbola mpandainga koa ianao fa mpanota daholo nareo. Fa ny atao hoe tsy mpanota dia miantso an'io Andriamanitr'i Abrahama hoe Yah Yavah io. Ndao jerevantsika ary ny tenin'i Moshe mikasika ny i dadabe i Abrahama izany. Vakintsika aloha amin'ny teny gasy. Lasa ilay teny gasy teo. Aloha hamerina kely hikaroka an'izy teo. Somary mijery kely tsika. Genesisy zao a, douze huit ataoko amin'ny teny gasy a, dia avy eo avadiko amin'ny teny hebreo. Genesisy douze huit zao no vakintsika voalohany. Genesisy douze huit. Ary nifindra niala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'i Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'i Betela tao andrefan'i Siay, tao atsinanany. Dia nanorina ny alitara teo koa ho an'i Yavah izy, ka niantso ny anaran'i Yavah. Tsy izy io fa i Abrahama io resahana eto io an! Niantso ny anaran'i Yavah i Abrahama izany. Ray izay. Genesisy 13 quatre. Genesisy 13 quatre. Dia tao amin'ny tany izay nisy ilay alitara nataony tamin'ny voalohany izy, ary dia niantso ny anaran'i Yavah teo Abrahama. Izany hoe Abrahama izany dia niantso an'ilay Andriamanitra tamin'ny anarany hoe Yavah. Andao tsika ary hijery an'io anarana io tokoa tsika amin'ny teny jiosy, satria ity izao ohatra ianao teny gasy ange io fa tsy teny hebreo e. Andao vakintsika ary ny teny jiosy izany. Dia hovakintsika ny teny hebreo amin'ny bokin'ny Sefer Torah jiosy. Hamaky an'ity izany tsika izao. Vakintsika kely Genesisy teo an. Genesisy 13 quatre. 13 quatre angamba izy teo. 13 quatre. Ity izao hanakaiky fotsiny dia efa ampy antsika izany ity izao. Eto isika ilay hitan'ilay anarana hoe Yavah. Voilà. Eto izany ny teny hebreo ilay rangitra koa dia ito ilay Yavah izao ito. Io izao aleo alaiko sary dia hitanareo. Alaiko sary ilay izy. Kopiako sary kely dia avy teo dia transfereko aminareo amin'ny eto ihany fa tsy hoe mandeha lavitra akory fa eto ihany. Dia hitanareo amin'izay ilay izy. Ity izao an ilay inona moa? Ilay Yavah izao ity. Io. Aleo ataontsika menamena. Io. Ity izao ilay Yavah ity an, io izao ilay anaran'ny Andriamanitra an'i Abrahama io an. Yod, He, Evava, Ehe. Io izany ilay anarana io. Aleo ataontsika maitsomaitso eto ambany eto. Ohatran'ny tsy dia mazava tsara. Dia matsatsotsatso ilay soratra fa tsy maninona. Io izany an, ilay anaran'i Andriamanitr'i Abrahama, dia ito ny famakiana anazy eto izao. Aloha alefantsika amin'izay ity an, ampidirina. Aloha tafiditra izy dia vakintsika amin'izay an. Dia iny fiantsoana an'ity anarana hebreo ity, Yod ity voalohany ity an, dia He ity faharoa ity an, dia Vav ity manarakaraka ity an, dia He. Dia ny fiantsoana an'io an, Yahvah. Izay ny fiantsoana an'izy io, izay ny anaran'izy io izany rehefa vakiana. Donc hoe somary hazavaiko amintsika kely amin'ny teny anankiray. Aleo tsika aloha hijery, tsara angamba aleo tsika tsy andeha mijery ny tenin'i dadabe Moshe satria i Moshe no efa namaky an'io anarana io voalohany an, dia aleo alaintsika avy hatrany ny fomba namakiany anazy izany. Fa andeha hazakazaka mankany amin'i Moshe tsika satria i Abrahama niantso an'io anarana io Yahvah io an. Dia izao jerevantsika koa nen'i Moshe izany, hiverenantsika kely ato, io, ity, io ilay Yahvah teneniko anareo izany ity, saingy ato moa izany ilay traduction ilay anarana, misy miady hevitra be amin'ity anarana ity hoe inona marina no tena famaky an'ity satria ilay Yahvah eto izany, izao averiko alaina sary kely indray mandeha, dia ho jerevantsika ny fomba famaky anazy an, dia izay mamaky an'ilay nanonoka anazy nefa ny afaka amin'ny fahotana. Zay ny zavatra misy zay. De ity Yavah ty a, ty Yod He Ve ty a, ito ny famakiana anazy ito. Zao. Io famakiana anazy. De ny famakiana an'io a, ho ampianariko antsika eo rehefa avy eo a, Yod Ye a, de A H, de V a, de A H. Otrany hoe ahoana ny fomba hanaovanao an'izany? Ka ity nge io vakiako io e! Fa hazavaiko aminareo ny fanoratana anazy. Izany hoe ny ny jiosy mantsy mamaky teny avy any amin'ny droite mankany amin'ny gauche. Dia ny famakiana an'io an, Yahvah. Izay. Ho ampianariko anareo mihitsy izy avy eo aloha jerevantsika fotsiny moa ilay sary. Izany hoe ity izany rehefa tena vakiana amin'izay ny fomba famakintsika normal dia hoe Yahvah. Dia hoy ianao hoe, ny hitako ato kosa anie ohatran'ny hoe W dia ato amin'ity anelanelana ity tsy misy, ato izany io teneniko io, aiza ny ato, ary ahoana ity, fa ny tena mipetraka daholo ireo anankiroa ireo, dia ahoana ireo teny ireo, satria raha amin'io teny Yavah io aho dia tsy hita eo io zavatra io, dia hoy mantsy ianao hoe, andao vao jerevantsika daholo ny dikany ary aloha, vao ampidirintsika indray mandeha izany iny an, dia tafiditra any iny aloha, dia ndao antsika ary hijery ny dikan'ireny. Ndao tsika aloha hiverina mankany amin'i Moshe indray. Dia izay tsika vao hiverina hitodika mankato amin'ity teny dadabe Abrahama ity. Ho any amin'i Moshe tsika aloha. Dia rehefa hitantsika ny tenin'i Moshe dia voavakintsika amin'izay io. Ahoana ny famakiana an'ilay anarana anarana Yavah teo izany an? Ndao vakintsika indray ny bokin'i Moshe izany. Aiza no misy anazy indray an? Ary hatramin'ny bokin'ny Eksodosy, ny dikan'ilay Genesisy aloha amin'ny teny hebreo dia Bereshit. Bereshit ny anaran'ny Genesisy amin'ny teny hebreo. Dia ndao tsika ary hijery amin'izay ilay Genesisy a, firy misy teo? Bokin'i Mose ao amin'ny Exode. Bokin'ny Exode moa dia Shemot amin'ny teny hebreo, io izy io an. Shemot amin'ny teny hebreo. Dia ity Shemot ity izany amin'ny teny hebreo a, Exodus amin'ny teny hafa firenena, amin'ny anglais, Exode amin'ny teny frantsay. Dia vakintsika indray ny Exodus 15 teo fa ato i Moshe no nanonona ny anaran'i Andriamanitra an'izany, Exodus 15 deux. Dia hitantsika ilay forme ilay Yod sy E teo a, fa sady mampianatra anareo aho izany eto a, ny fomba famakiana ilay teny hebreo no mamantatra hoe iza marina ny tena anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama, ny fiantsoana an'ilay anarana dia alefako amin'izay tsikelikely, alefako en général aloha dia idirako tsikelikely amin'izay. Dia aza matahotra fa hainao amin'izay mamaky an'io rehefa avy eo. Ity ilay izy an, indray izany ilay teny. Azy Vzimrat Ya. Ity moa izany ny transliteration-n'ilay izy, Azy Vzimrat Ya. Ka ity Ya ity izany an, no jerevantsika hoe iza no tondroin'ity Ya ity. Fa ity Ya ity izany ny anaran'i Andriamanitr'i Abrahama, satria io nomeny voninahitra izany. Tiany ny antsoiny ity. Ity Ya ity an. Ity le nantsoin'i Abrahama zany ity. Tandremeko antsika eto le le niantsoany zany an. Ity le nantsoiny an. Dia inona ny famaky an'ity? Ity le forme hitantsika teo. Zay zao tsy dia trace kely izy an. Fa aty tsika manomboka mamaky teny an, dia mazava be aminareo amin'izay le izy rehefa avy eo. Ity le anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama zany io. Yod Se. Dia inona ny famakiny an'io? Dia ny famakiny an'io an, aleo tsika aloha alefantsika any an, inona ny famaky an'io an, aleo alefantsika any aloha satria ho averintsika ho tazomina io rehefa avy eo an, dia averintsika indray mandeha. Inona ny famaky an'ity an? Dia mamaly an'izay indray an, ny famaky an'ity teny ity an, dia ity ketra, ity ny famaky an'azy, ity ya ity, io. Donc kle alaiko sary indray aloha hoe, dia averiko aminareo, alefako tsikelikely hoa. Dia amin'izay nareo maharaka tsara, ity ny famaky anazy an, ny famaky an'io an dia ity, io. Ary tsy ovaina izany ny dikan'izay an. Raha vao mahita an'ilay forme iode sesa antsika dia ya ny famaky anazy. Ya. Izay. Dia alefantsika any iny izany an, dia ho ampianariko anareo. Izao ny dikan'iny. Ataoko amin'ny tableau anakaiky satria efa ampianariko ihany nareo dia mampianatra andreo za. Nahita antsika an'ity forme ity dia zay aho vao mamaky an'ilay teny anglais rehefa avy eo an! Satria mamaky an'ilay teny anglais tsika rehefa avy eo hoe ity ny anarany. Ity zany an misy Yod dia he an dia vav dia he. Ohatrany hoe ahoana ny ahafantarako an'io anarana io? Ka hamaky an'izay tsika avy eo hoe tena anarana izy io. Dia nahita anefa antsika ity forme ity. Ity forme ity hitantsika teo ity forme ity. Ity hitantsika ity forme ity. Fa ity forme ity an dia vakiana hoe Ya. Izay no hitantsika teo izao. Vakiana hoe Ya ity forme ity izany. Ya. Ilay vao novakintsika teo. Izay. Satria tsika nahita an'ity forme ity hoe Yod dia He dia novakiana hoe Ya io. Noho izany izany, ny famakiana an'ity voalohany ity izany ny dikan'izay an, rehefa vakintsika ity voalohany ity hoe Yod sy He ity, dia ity izany vakiana hoe Ya. Izao. Ao an. Dia alaintsika sary indray anie aloha, ho azy izay nandray an-tsoratra, hoe Ya ny famaky an'io voalohany io satria hitantsika tamin'ilay forme tao amin'i Dadabe Mose ilay namaky an'ity forme ity hoe ity forme ity an, dia ia ny famakiana an'ity. Dia mazava izany averintsika fotsiny ilay izy an, mba tsy hisy erreur ilay teny an, ia ny famaky an'io. Fa tsisy afaka mamaly an'izany ko sady hitantsika ange ilay hoe ia teo an, dia novakian'i Dadabe Mose hoe ia ilay izy. Dia tsy misy olona afaka mamaly an'izany koa hoe tsy marina izany fa iarahantsika nahita teo ange ilay izy e, ary mbola hiverenantsika. Alaiko sary indray iny izany ny dikan'izay. Dia ampirimitsika any an, fa vita aloha izany iny anankiray iny. Dia ia iny a, efa lansana izy iny izay. Zao. Lasa iny izay. Ao indray ny famakiana an'ilay faharoa. Inona ilay faharoa kay? Ity indray ilay faharoa ity. Ity ny faharoa ity. Tsy andeha ilay izy dia avy eo vao mamaky an'ilay anarana amin'izay an. Ity izao, aleo angamba tsy andeha vakintsika e. Ia is my strength amin'ny teny anglisy io. Izany hoe Ia est ma force and song ary hirahirako izany. And he's become my salvation, ary izy dia lasa famonjena ahy. He is my El, izany izy no Andriamanitro. And I will prepare him an habitation, dia ary hanamboatra fitoerana ho an'azy aho. Izany hoe ity Yah ity izany no Andriamanitry ny Jiosy. Yah no anarany. Eto moa izao dia tena mazava be mihitsy izy eto hoe Yah, io ambony io. Yah na hoe Yod He Yah dia io ny Andriamanitra ity ambany ity, dikan'ny El dia Andriamanitra izany. Izy my El. Izany hoe amin'ny Jiosy izany ny Andriamanitra ny Jiosy dia antsoina amin'ny anarany hoe Yah ilay Yod sy He. Mazava be izay. Eh tsisy iadiana hevitra intsony fa dia efa mazava ny teny dadabe Mose hoe Yah ny fiantsoana an'io. Dia inona indray ny fiantsoana an'ilay anankiroa farany teo izany? Ndao tsika hiverina indray ary any aloha. Hiverina indray tsika amin'ilay aiza moa? Ato ihany ka. Hiverina amin'ilay anankiroa farany indray tsika izany. Eto indray atsika efa nahita an'ilay forme hoe Yod sy E. Saingy ato indray moa nataony hoe Yahweh. Nefa antsika teo vao nahita mihitsy ny hoe ato amin'ity transliteration ity dia tsy Yahweh mihitsy ny hoe navoan'ilay katolika romana hoe Yahveh hozy ny katolika romana. Satria ato amin'ny transliteration dia Yahvah ny fiantsoana azy ato izany. Alaintsika sary indray ilay izy. Dia misy indray moa miteny hoe Yahwah io fa tsy Yahvah izany. Dia ho vakintsika indray ilay izy hoe diso koa izany sary izany fa ny famakiana an'io an, averintsika indray mandeha ilay izy, oray. Hidika. Ny famakiana an'ity an, aleo averintsika alaina sary indray mandeha fa voakitika ilay izy teo. Dia izao araka ny nampianariko anareo azy izao. Ok, izao ataontsika e. Ity izao izy an. Ity izao ilay soratra izao. Dia ny fandikana an'io izany an, ity akaikiny eto ity ihany. Ity voalohany ity efa hitantsika fa ya ity. Efa novakintsika teo ya ny famaky an'io. Dia ahoana indray ary ny famakiana an'ity faharoa farany ity? Le ato izany ity ity faritra ity ny azy moa gauche vers la droite an. Dia ahoana ny fanoratana an'ity le vav, vav sy vav, lavalava. Ehe. Ahoana indray ny famakiana an'io? Dia ny famakiana an'io ry zareo an dia W A H. Dia eo ilay nahatonga ny olona miteny hoe wa. Fa tsy ho ahy famaky an'io fa va amin'ny Jiosy. Ny Jiosy dia mamaky an'io hoe va. Bao jerevantsika aloha izay teny izay hoe aiza manamarina fa amin'ny Jiosy ny W dia V ny famakiana azy. Dia andao indray tsika hijery inona moa karazana encyclopédie anankiray amin'ny Wikipedia no hijerevantsika anazy. Somary hijery taratra an'izay indray tsika izany. Andao indray tsika hijery kely taratra an'izay sary izay. Ia moa efa voadikako sa mbola. Ao. Ampidiriko ilay izy an, dia andao tsika hijery encyclopedia mitantara an'izay inona moa? Hoe vava no fiantsoana an'izy io an. Hum. Aleo somary hijery kely fikarohana aloha. Amin'ny teny jiosy ilay izy an. Hoe ahoana ny famakiana an'io W io amin'ny jiosy? Dia ny jiosy tena nanao fanitsiana ny teniny. Fa ny famakiana ny inona moa? Ny W amin'ny jiosy a dia tena vav na hoe V, V ny famakiana anazy. Ho jerevantsika ato ilay izy a, fa hitako ilay izy izany, azonareo ampidirina amin'izay. Ity a dia Wikipedia, ny atao hoe Wikipedia moa izany dia ny mpikaroka maneran-tany, ny manam-pahaizana maneran-tany izay mpanao ny fikarohana momba ny amin'ny teny, amin'ny amin'ny chiffre, amin'ny lettre. Hoe ahoana ny fomba famakiana ny W hoy zareo a? Dia ny famakiana ny W hoy izy zareo a, ity tany amin'ny taona moins 200 tany a, ary zareo Soferim Jiosy no nanoratra an'ity, Sofer Jiosy. Ny atao hoe Sofer dia ilay mpanoratra ny Sefer Torah, izay ny atao hoe Sofer amin-dry zareo. Dia ireto mpanoratra ireto a no nanao fanambarana tany amin'ny taona moins 200, io hitantsika io. Tany amin'ny taona moins 200 tany ho any, talohan'ny l'an zéro. Taloha izay ilay atao hoe BC io izany, talohan'ny l'an, ilay BC io izany l'an zéro mi-considère an'io an. Dia talohan'ny l'an zéro izany ny daty an, moins 200, dia namoaka fanambarana ny Jiosy maneran-tany, tany amin'ny taona moins 200 tany fa ny famakiana ny lettre W amin-dry zareo an, dia tsy W hoe O fa V ny famakiana an'io any amin-dry zareo any. Ary tsy hisy afaka hiady amiko izy ny tompon'ny teny dia tsy ianao hafa firenena akory ny andeha hamaly an'izareo fa adalana izany satria izy koa mba manana ny culture-ny ary manana ny civilisation-ny. Izay. Hitantsika eto izany ilay vava. Ity izao ny lettre vava teo. Ilay niresahantsika teo hoe vava ny anaran'izy io. Amin'ny teny hebreo an. Indraindray sady mampianatra ilay teny hebreo dia mahay mamaky teny hebreo tsika sady mahafantatra hoe marina ny tenin'i Elia ambassadeur an'i Yahoshuah fa tena ve ny fiantsoana an'io. Io zany le vava, lettre hebreu izy io, ato ambony tsika mahita hoe vakintsika Israel description of that follow as but on the pronunciation of modern standard Israel hebreu. Zany hoe ity zany ny fanitsiana ny ny teny hebreu izay nodisoin'ny olona dia nahitsin-dry zareo. Zany hoe Filazana, description zany filazana ny fitenenana mikasika ny prononciation araka ny fanitsiana moderne, standard, ny teny hebreo. Zay. Prononciation zany izy ity, io mazava be soratra hoe prononciation io. Raha tsy mety teny anglisy ianao dia efa nazavaiko tany hoe ny fanononana ny teny hebreo araka ny fanononan'ny hebreo anazy, standard mihitsy moa ny filazany azy, Israel hebreo io, lettre hebreo izany izy ity, Israeli hebrew. Izany hoe teny hebreo izany izy ity dia nanao fanambarana ny hebreo izany fa tsisy afaka hiady aminazy fa izy ange manana ny teniny hoa e, ohatra ianao izao malagasy manana fomba fiteninao ianao ka rehefa zareo aza idiranao ny fiteniny. Mahafantatra ny tokony ataony amin'ny teniny izy. Ka rehefa izy namoaka ety ny famakinay an'io dia tsy idiranao lalina izay. Mpanazy izay. Ary izay olona nanaraka an'izany fitsipi-pitenenana zareo izany ka nandeha mahitsy tahaka an'i Eliasa dia miteny hoe izao ny famaky an'io dia tsy manota intsony izay miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Izay mantsy ny objectif. Lasa olona tanteraka, tsy mety manao ratsy intsony satria mahafantatra an'ilay anarana marina. Rehefa hainao ilay anarana marina dia tena tsy manota intsony ianao aorianan'izay. Dia eo ilay lettre vav. Vav dia io ilay soratra vav hitantsika io an. Dia io ilay hitantsika fitenena izay vav. Dia fomba fanoratana an'io, fanonona an'io izay V as in vogue. Izany hoe V ny famaky an'izy io izany. Ato mantsy ny prononciation ato ambony ato. Hitanao ty hoe prononciation, prononciation approximate Western European equivalent, izany hoe mitovy amin'ilay fitenin'ny Eoropeana. Ka ny Eoropeana rehefa mety hoe vogue dia vogue ny fiantsoany anazy, c'est un lettre V. Donc, noho izany, ny fiantson'ny lettre vavy amin'ny teny hebreo araka ny nanonan'i Abrahama sy Moshe anazy dia V ny fiantsoana an'ilay W iny fa tsy WO ohatran'ny nataon'ny sasany fa tena V direct mihitsy an! Ray izay. Mijery encyclopédie anakaiky indray tsika aloha. Ah, wikipedia anankiray. Satria hitantsika isa fa wikipedia io an, io ambony io. Hebrew alphabet an, wikipedia point org io ambony io zao hitantsika tsara. Wikipedia point org zany. Zay. Hebrew alphabet. Dia mazava tsara aminao zany fa resaka alphabet ity an, araka ny alphabet hebreu. Dia hijery indray tsika wikipedia anankiray indray, araka an'izay sary izay an, hojerevantsika indray ato ambony ato mbola misy wikipedia anankiray an. Izy ity koa zany tany amin'ny taona, inona moa? Mbola tany amin'ny moins 200 ihany koa ity. Ary izy ity hozy izy dia navoakan-jareo an, tao anatin'ny système photo kananeana, fenisiana, arameana ary hebreo. Izany hoe ity fanononana ny teny hebreo ity izany dia aventsika tsara eto, alphabet hebreo indray ity an, araka ny wikipedia foana ery ambony hoe wikipedia point org eo eo ambanin'ilay hoe Andriamanitr'i Abrahama eo, wikipedia point org. Any hitantsika eo izany hoe teny jiosy izany izy ity. Dia l'alphabet hebreo izany, est un alphabet consonant izany hoe abjad. Dia ato ambany ato amin'izay tsika izany hijery amin'izay hoe tany amin'ny taona moins 200 talohan'ny l'an zéro indray no nisian'izy io. Dia hojerevantsika indray ny fanononana azy tamin'izany fotoana izany. Dia ahoana ny fanononana ny lettre V? Dia andao jerevantsika ato indray ilay izy an. Ny fanononana ny lettre V hozy ry zareo an. Dia ity, ity indray ilay vavy ity. Io ilay vava, vava O O W A W. Dia ahoana ny fanoratana anazy, ny fanononana anazy? Io, V mivaravara be io ny fanononana anazy, V. Dia andao hoe jerevantsika ato ambony ato hoe Pronos, phonème, ny phonème zany dia ny son an'ilay izy mihitsy atao hoe phonème. Hoe rehefa miantso an'io nom io ianao dia ohatran'ny ahoana ny nom an'io dia hoe v, tena v mihitsy, v. Fa tsy hoe o fa v, va, zay. Izay ilay hoe napetrany ato zany ny phonème an'izy io v mivandravandrana be io. Io. Matoky aho fa hitanareo ange e, io V io zany ny fiantsoana an'le vava e, io V a, de io le vava io. Ny phonème-n'izy io zany na ny rehefa tononina amin'ny vava siny iny izy a, de V ny fanoratana azy araka ny wikipedia. Zany hoe tsy misy olona mahazo mamaly intsony fa ny vava de tena V mihitsy ny fiantsoana anazy. Ndao ary hiverenantsika amin'izay ary le teny hebreo a, le efa nijerevantsika tany aloha teo zany. Hivahinantsika amin'izay ilay izy an. Satria efa nalaintsika sary ilay izy an. Dia mialoha ny hakantsika sary anazy an, dia aleo izany hanoratra aloha. Aleo soratako mihitsy ilay nampianariko anareo teo. Dia hofafako, hofafantsika aloha ity an. Izao. Dia averintsika vaky soratana amin'izay ilay izy an. Dahoarana. Ity izao an, ilay voalohany. Iod. De he. De ny famaky an'ity ozy ny jiosy a, le voalohany ity zany a, ty ataoko eto ambany eto zany, ny famaky an'ity a, de ity zany i, de ny famaky an'ity a, AH. Zay ny famaky an'io. Ataoko tsotsotra mihitsy ilay izy a. Donc zany rehefa atambatra ilay izy a, de tena ho soratantsika amin'ny normal de lasa mivadika hoe ya. Soratantsika eto amin'izany hoe ya zany ny famakiana an'io, ya. Zay. Mazava zay an! Io zany ny dadabe Moshe no niantso an'io dia tsy azonao lavina. Fa rehefa mahita an'io forme io ianao zany an, dia ya ny fiantson'i dadabe Moshe an'io. Dia eto indray tsika ary amin'le le W, aleo raintsika sary ity aloha, dia alefantsika any iny. Dia efa afaka mijery an'iny nareo rehefa avy eo an, dia alefantsika any iny zany, io le ya fa tafiditra. Hamoaka sary indray tsika zany. Lay WAH fa avetsika soratana foana aloha izay efa teo an! Mba ho famarinana amin'ny fampianarana anareo. Apetraka tsika indray Yod de He a de Vav de He. Ahoana indray ny fanononana an'ity? Dia tsika teo nahita tsara fa ny nanononana an-dry zareo Hebreo an'io an dia nataony hoe A W A H W H, izay no voasoratra tao anatin'ny transliteration. Dia ny Hebreo nametraka mihitsy ny fanofanonana an'ity V ity a, vao hitantsika teo mihitsy, ataontsika maitsomaitso tsara mihitsy a, ity hozy izy ny famakiana an'ity dia V. Noho izany izany a, rehefa mamaky an'ity izany tsika dia lasa hoe V a, dia A, dia H. Izany hoe ny famaky an'ity izany dia va. Ataontsika normal amin'izay satria tsika mamaky de gauche vers la droite normal dia va izany ny dikan'izay. Va. Atambatsika amin'izay arany satria ny famaky an'ity ozy ny hebreo va dia ampitsika an'ity amin'izay a, ampitsika an'ity amin'izay eo anoloanany a, ity nefa ny famakiana an'ity a, ozy zareo hebreo dia atao hoe ya, YAH, ya. Dia rehefa atambatsika izany ny ya dia ny va dia io no mamoaka hoe iza amin'izay no avoakany, ataontsika mavomavo, ya dia voalohany izany ilay iodc ary va, VAH. Io ilay Yavah notononin'i Dadabe Moshe a, Ya, Yavah. Izay. Hitantsika izao ilay fanononana ny quatre lettres hébreu, les quatre lettres, les quatre lettres hébreu, izany hoe anarana hebreo izay mi-designer ny anaran'ny Andriamanitra ny Jiosy, Abrahama io, Andriamanitr'i Abrahama, satria Abrahama no nanonona an'io anarana hoe Yavah io, dia ny fanononana an'ilay lettre hoe Yod, He, Vav, He, hozy ny hebreo, dia Yavah ny fanononana an'io. Dia tsy misy hafa firenena mahazo manova an'izany satria zareo tompony no miteny an'izay. Dadabe Abrahama niantso an'io, Mose niantso an'io, dia ny anaran'ilay Andriamanitra manala ny fahotana ny Jiosy, mahatonga ilay olona tanteraka ary tsy mahay manota intsony, Yavah no anarany. Ianao izany rehefa te ho afaka amin'ny fahotana ary tsy hanota intsony ary tsy te ho very any amin'ny fahaverezana mandrakizay dia manatona an'io Andriamanitr'i Abrahama, Yavah io. Satria sady nantsoin'i Mose io, nantsoin'i Abrahama amin'izay. Io no nantsoin'izy mianaka. Ndao tsika hiverina amin'ilay raisintsika sary indray ity a. Raha misy maniry ny fampianarana moa dia efa raintsika an-tsoratra iny a. Efa tsika any ihany iny izany. Miverina amin'izay tsika izany amin'ilay tena soratra hebreo. Ndao ary. Exodosy chapitre 15 verset 3. Exodosy chapitre 15 verset 3. Dia izao indray moa izany ny fandehan'ilay teny eto izany. Ny famakiana an'ity teny hebreo ity izany an, io izao ilay teny hebreo ity izao ilay terme hoe Yavah. Yavah dia jerevantsika inona inona ny vakin'io teny io. Yavah ish milshama Yavah shmo. Dia jerevantsika ny dikan'io ato. Ity moa izany efa fandikana teny diso nataon'ny katolika romana nataony hoe Yahweh ny anarany, nefa zatra tsy mi-existe izay terme izay. Izay no nahatonga ny hoe efa nesorin zareo anatin'ny baiboly izany terme Yahweh izany satria tsy mi-existe ao izany. Dia izao no teneny ato hoe Yavah izy manana voix, adikako amin'ny teny franc malagasy dia hoe Yavah dia lehilahy ho amin'ny ady. Mpiady izy izany dikan'izany. Yavah izy, his name. Yavah ny anarany. Toa moa izany hoe dikanteny diso toy ny Yaveh toy satria tsy izy ireo an. Dikanteny katolika romana ireny dia tsy raisintsika fa satria nadika avy amin'ny teny katolika romana io mandika teny io. Fa ny original ity ny original ity le Yavah ish milchama Yavah shmo. Original fa trans transcription io an. Fa transcription mbola tsy complet dia izay nahatonga anazy ni-completer kely, izao no tena fiantsoana an'io an, ary izao no tena anaran'io amin'ny jiosy. Dia ny dikan'ny shmo anarana, izay no mahatonga anazy hoe Yahvah is his name, dikan'ny name izany anarana izany, izany hoe Yahvah no anarana. Hitanareo izao ve, na ny katolika romana koa raha nandiso an'io, samy nandiso, ny protestanta nanao hoe Jehovah, katolika romana nanao hoe Yahveh, dia samy lasa mpanota daholo izy rehetra rehetra. Dia tsy haiko izany le anareo na mba inona ny niantsoanareo any. Samia manontany tena daholo nareo any hoe iza le nantsoinareo izay miantso an'i Andriamanitr'i Abrahama. Samia mamadibadika ny boky nosoratanareo any nareo rehetra rehetra fa ny bokin'ny Jiosy dia milaza sady afa-pahotana sy tsy manota intsony izay miaraka amin'ilay anarana notenenin'i dadabe Abrahama sy dadabe Moshe. Ny anarana notenenin'i dadabe Abrahama dia Yavah. Ary ny fiantsoana an'ilay Ray anaran'ilay Ray amin'ny voalohany hoe Yod She dia hoe Yah. Dia izay no mahatonga ny anaran'ny io Andriamanitr'i Abrahama io hoe Yah, Yavah. Ary izay niantso an'izany anarana izany dia lasa tanteraka daholo ary lasa tsy mahay manota intsony ary izay no planin'io Andriamanitra io ny tena izy ho lasa tsy mpanota ny olona, ho lasa tanteraka ny olona, ho lasa olo-marina ilay olona tena manana ny fiainana mandrakizay. Anjaranao izay maheno an'ary aloha izany izao mieritreritra. Mbola hanompo Andriamanitra tsy izy ve ianao? Mbola hanaraka Andriamanitra diso anarana ve ianao? Izay nahatonga nanome an'ilay daty teo. Izay nahatonga nanome an'ilay daty teo hoe jerevo amin'izay ilay anareo iza no nantsoinareo any. Nanome daty aho izao ho an'ny ho an'ny Sefer Torah ny Jiosy momba an'i Abrahama, momba an'i Moshe. Dia nanome daty koa aho, dia samy mandray lesona amin'izay satria samy nandiso daholo ange nareo olombelona rehetra e. Nanome daty koa ny ny bokin'ny silamo. Eo tany amin'ny taona plus 600 iny vao navoakan-dry zareo. Dia iza izany no anarana ho raisintsika izany raha tena hivavaka marina ianao? Dia valiny raha tena hivavaka ianao, andana miverina ny original, dia ho afaka amin'ny fahotana ianao, tsy hanota intsony ianao, ho lasa parfait ianao ary hiaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io ianao. Izay izany ny lesona antsika androany namantatra hoe iza ilay anaran'i Andriamanitr'i Abrahama tena marina Fa ny ankoatra an'io dia tsy izy daholo, dia mazava ho azy ny anaran'ilay Andriamanitr'i Abrahama tena marina dia Yah, Yavah. Ary nantsoin'i Isaia io an, any amin'ny Isaia toko faha, inona izy iny, 24 quatre angambany izy iny, Isaia 26 quatre moa sa 24 quatre, tsy tadidiko tsara izy e. Isaia, hoe nantsoin'i Isaia mpaminany mihitsy izy io an. Zay jerevako raha ato le izy. Hum. Isia 26 quatre le izy fa tsy 24 quatre. Isia 26 quatre jerevantsika kely an. Hum. Bokin'Isia toko fahenina amby 20 dia voateny ato mihitsy ny araka ny trans transliteration sy ny phonème izany mazava ho azy miaraka amin'ireo. Isia 26 quatre ao amin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Sefer Torah ny Jiosy ity vakintsika ity a. Io izy io. Io izany ilay rangotra koa ny Jiosy io a. Io ilay soratra Jiosy io. Fa tsika tsy handany andro satria efa misy dikanteny eto akaiky eto dia aleontsika mandika an'ilay dikanteny. Abitcho va ia va. Adeyad ki bya iava io izy io fa mitambatra tsara io bya iava tena mazava be mihitsiny io tena ny anaran'i dada iava zany dia hoe ya iava ary tena miaraka tsara izy io io raha tsika mahita be mivandravandra io nge raisiko soratra e hoe tena ny fiantsonana azy dia tena atao hoe ya iava mihitsiny izy raha tsika nahita teo an nao nge jerevantsika tsara le soratra e io io an Tsika hoe Yah zao ty an, dia ny tohiny an ty. Yah Yavah. Dia ito le soratra ito, alay. Eh, gasy kely fa diso tsika. Aleo le eto alefa amizay ty an. Any iny no tafiditra any iny an. Dia ty le soratra zao ty an, io. Hitanareo io? Io. Ity izao le Ya ty ambony ity. Ty ambony ity izao le Ya a, io ampovoany io izy io. Dia midina ato ambany satria droite vers la, de droite vers la gauche, dia ity le toy ity Yavah ty ambany ity. Io. Io izany le Ya Yavah fa tena milahatra tsara mihitsy. Ndao alaiko sary a, dia omena anareo dia hitanareo tsara fa sao dia hoe tsy hitanay nge izany e. Dia ndao omentsika hoe tena fiantsoana anazy mihitsy ny hoe Ya Yavah io. Izay. Ty a, ty zao le Ya ty, io le Ya, de ty ny tohiny rehefa avy eo, io ny tohiny. Ya Yavah, zay. De hitanareo tsara fa tena anarana fiantsoana azy mihitsy le hoe Ya Yavah. Ka zay ny anaran'le Andriamanitr'i Abrahama, Ya Yavah no anarany. De matoky aho zany fa voaraintsika am'zay le hoe ny anaran'i Andriamanitr'i Abrahama zay notononin'i dadabe Mosè, Ary nomen'i Elia teto amin'izay ny fanazavana ny anarana Jiosy izay tena mahatonga olona parfait ary non pecheur, no sinner, izany hoe tsy manota intsony, dia izany anarana izany no antsoina hoe Yah Yavah, Andriamanitr'i Abrahama. Noho izany, rehefa tsy niantso an'izay ianao dia diso io Andriamanitrinao io. Niantso Andriamanitra tsy izy ianao ary voafitaka ny tena izy, dia fitiavana moa ny an'i Elia. Miantso antsika no sady misintona antsika hihaino hoe jerevo io Andriamanitr'i Abrahama io fa io ilay tena Mpamonjy io. Dia hojerevantsika amin'izay hoe rehefa niantso an'io ary dadabe Abrahama sy dadabe Moshe tany amin'ny taona moins mille tany ho any mahery tany, tsisy talohany, ny bokin'ny Silamo izao taty aoriana plus 600 taty, taoriana elabe izany, tena taoriana elabe. Fa ny bokin'ny Jiosy Sefer Torah kosa anie tany amin'ny taona moins 1500 moins 1800 tany ho any, izay izany no tranainy indrindra. Ka raha izay no tranainy indrindra, lazaiko anao izany hoe tsy azo toherina izany ilay teny, dikan'izay fa ny marina izany dia ny tenin'i Dadabe Abrahama sy Dadabe Moshe, ary niantso an'io Andriamanitra io izy mianaka tamin'ny anarana hoe Yahvah. Vao nojerevantsika teo izao izay. Hitantsika teo. Zao ange hanampy kely an'izay teny izay aho e. Faranako anazy zany an. Amin'izay mba afa-po tsara mihitsy nareo an. Aleo aloha hijery kely amin'ny dikanteny gasy aloha dia izay vao havantsika rikatra amin'ny teny teny manaraka ary izy an. Fa somary hikaloka kely aho. Ato amin'ny aiza moa izany? Genesis 21 23. Ok tsika hijery an'izay Genesis 21 23 izay. Genesis 21 23. Na hoe Bereshit moa izany ny filaza azy ato amin'ny Genesis 21 23 mbola tohin'ilay teny teo ampiako izany ilay izy. Genesis 21 23. Dia hitantsika ato fa tena niantso ny anaran'i Andriamanitra mihitsy izy amin'ny anarana hoe Yavah. Mbola ela kely ilay izy teo. 21 33 21 33 no jerevantsika fa tsy 23 fa 21 33 no jerevantsika kely azafady indrindra ho an'izay manaraka fa 33 ilay izy fa tsy 23 21 33 angamba ny izay ie 33 Hiaty izy ity Ity indray ilay rangotra koa ity dia io ny anaran'ilay Andriamanitra Abrahama izao io mipetraka eo io eo ampovoany io Le Yod, He, Vav, He. Io ilay alphabet hebreu an, Yahvah izany ny anaran'izy io. Hitantsika tsara hoe ao amin'ny Genesis 21 33 dia mbola miteny mihitsy ny hoe Bereshit, Vahita, Eshel Biver Shava, Vaikra Sham, Bshem, Yahvah Eloham, El Olam, azafady indrindra. Io ilay terme hoe Yahvah foana, izany hoe i Abrahama izany dia tena niantso mihitsy ny anarana hoe Yahvah. Io avy antsika indray amin'ny teny anglisy dia adinoko aminareo. And Avraham planted a grove in Beer-sheva and called there on the name of Yahvah the everlasting. Any hoe niantso ny anaran'Andriamanitra izy rehefa nametraka zavatra tao amin'io toerana anankiray io izany. Ataontsika malakilaky ny dikanteny satria efa lasa lavitra ny teny izany. Izany hoe eo izany isika dia mahita mihitsy ny hoe i Abrahama dia tena niantso ny anarana, toko sy andininy telo izao no omeko anareo teo an. Tao amin'ny Genesisy 12 dia Genesisy 13 dia tena hoe Genesisy 21, 33 ny farany. Hoe tena niantso an'io Andriamanitra io izy tamin'ny anarana hoe Yavah. Ka ny Andriamanitra i Abrahama izany izay tany amin'ny taona moins 1900 sy moins sy Moshe tamin'ny taona moins 1200, moins 1300 tany ho any dia tsy iza ny anaran'ilay Andriamanitrany fa Yah, Yavah. Rehefa tsy izay izany dia tena diso ianao. Ary maneke anao ho diso satria maninona? Famonjena ity. Fitiavana anao vonjena ity. Ity tsy resaka inona fa hoe andao vonjena ny fanahinao. Rehefa te vonjena zany ny fanahinao a dia mahaiza mihaino an'izay. Rehefa tsy te vonjena ny fanahinao a dia aza rarihina dia vita. Fa ho an'izay olona mitady famonjena, mahaiza mihaino ny tenin'i Elia. Fa famonjena no ataon'i Elia hanavotra anao. Hijery indray tsika amin'ny manaraka izany hoe dia inona no tohin'izay. Aty rehefa ohatra ianao izany ka manaraka an'izay tenin'i Andriamanitr'i Abrahama izay a, dia nankaiza io Abrahama io no niresaka rehefa avy eo? Io Andriamanitr'i Abrahama io. Niresaka nankaiza izy io ary aiza ny teny henoina farany? Iza no tokony hohenoina amin'ny farany izany? Ho resahantsika indray izay manomboka amin'ny fampianarana manaraka izay efa tsy ho henonareo mety ho rahampitso mety ho rahafakampitso. Fa ity moa izany dia efa handeha dia henointsika indray ny tohiny hoe nankaiza izay dadabe Andriamanitr'i dadabe Abrahama izay? Nankaiza izy? Iza no mitondra an'izay mbola fahamarinana izay? Aiza io Andriamanitra io izany? Miaraka amin'ny iza io Andriamanitr'i Abrahama io? Dia tsy moa fa niaraka tamin'i Mose? Dia ahoana izany ny tohiny raha amin'izao vaninandrontsika izao aiza no ahitana an'io Andriamanitr'i Abrahama io? Dia valiny miaraka amin'i Elia izy amin'izao. Dia izay izao toriko aminareo izao an! Fa mandra-pahatonga aty amiko aty an, ho jerevantsika mihitsy ny fahamarinana. Ho alefantsika tsikelikely fa tandroany tsika izao mahita tsara mihitsy hoe i Abrahama dia manana an'ilay Andriamanitra antsoina amin'ny anarana hoe Yah-Yavah. Ary ohatr'izay koa Mose. Yah-Yavah. Tao Mose moa nahafantany hoe Yah-Yavah. Fa ato amin'i Abrahama mbola Yavah ny iantsoany anazy. Fa tao Mose vao nataony hoe Yah-Yavah. Ary ny mpaminany niantso hoe Yah-Yavah. Zay vao tena mazava tsara zany ny sary. Ka mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa ary samy hiara-faly daholo hoe fantatsika rehetra maneran-tany aty famonjena maneran-tany zao alefan'i Elia zao a! Mamonjy ny rehetra rehetra na Israelianina ianao na na Arabo ianao na Anglisy ianao na Vietnamianina ianao na Sinoa ianao na Amerikana ianao na Afrikana ianao a! Ho an'ny rehetra ny famonjena. Elia tonga hamonjy, Elia tonga hanavotra, Elia tonga hitondra ny famonjena ho an'izay maniry ny hovonjena ary tsy hanaiky intsony ho vonoin'ny devoly fa mba ho avotra amin'izay. Aza matahotra, tonga ny famonjena antsika. Tsy misy tokony hatahorana intsony fa velona izany Andriamanitra mahery ahy Yavah izany ary izany no maniraka an'i Elia ankehitriny, misolo tena azy mivantana Elia ankehitriny, tongava hianatona an'i Dada Yavah ho famonjena ho anao. Izay ny tenin'i Elia ary voninahitra ho an'i Dada Maria Yavah. Voninahitra ho an koa an'ilay mpaminany farany izay nirahany an! Resahantsika mihitsy ny momba an'io mpaminany farany io ary ny mpaminany farany izay nirahan'io Dada malala Yahyaavah io an, ny anarany dia Yahoshuah. Ary ho jerevantsika mihitsy ny hoe iza io Yahoshuah io. Ho tonga any mantsy tsika. Ahoana ny teny nambaran'io Dada Yavah io? Inona ny tenenin'io Andriamanitr'i Abrahama io? Ho jerevantsika. Dia satria ny tanjona ho afaka amin'ny fahotana ary ho tsy manota intsony, ary ny olona hitanao mitory eto, Elia, ilay olona tsy manota intsony eto ambony tany, ary ilay olona tanteraka noho ny amin'ny fiarahany amin'i Dada Malayayava, andao hiaraka amin'i Elia ianao. Voninahitra ho an'i Dada Malayava, ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Malayayava o. Noho ny amin'ny teny izay nomenao. Fa ny teny nomenao tena fitiavana ary famonjena. Mampisaintsaina ny olona rehetra eto ambonin'ny tany hoe ho aiza ianao. Elia mangataka Dada Maria Valo. Aza avela vonoin'ny devoly intsony ny olona fa ampy izay. Be izay efa matin'ireo natsipin'ireo any amin'ny helo any izay. Vonjeo ny olona Dada Maria Valo. Izany ny angatahany Elia aminy, hamonjy ny olona ary hanavotra ny olona, ary hihaino ny tenin'ilay mpaminany farany, izay mbola ho azo avy hatramin'ny antsipiriany mihitsy ny hatsaran'izany mpaminany farany izany. Yahoshua no anarany. Dada Maria Vao maneho ny voninahitrao sy ny herinao. Amin'ny anaran'i Yahoshua. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa. Ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray a! Veloma tompoko.